Bijouterie Santia, mi-vide volamène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara misakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat presto, manolotra anao ny le JT. Presto, maman, kokoa. Beurre Montfleury, manolotra anao ny le JT. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy nikozako zanany moteranao Shamsolobe Oririka, ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsol manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobai, be otrikay, mety ho andretra. Kobai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Talata fahavalo ambin'ny folo ny volana May taona iraika amby roapolo sy roa arivo ankafaliana indray toko lahy sy toko vavy no ionako aminao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT amin'ity andro hoany ity ireto aro avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. 7,3 no vita vaksiny hatramin'ny omaly teny amin'ny vaccinodrome Machiera. Manao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny filoha frantsay Emmanuel Macron sy ny filohan'ny vondrona afrikanina sady filohan'ny RDC Félix Tshisekedi. Niroso tamin'ny fandaniana fandaharam-potoana mandritra ny tapa-bolana ny solombavambahoaka andro hoany. Mitaky ny zony ireo mpibata entana ao amin'ny orinasa SMMC eo anivon'ny seran'atsambon'ny Toamasina noho ny fahaverezan'ny asan'izy ireo. Miatrika ny Basketball Africa League any Kigali, Rwanda ny kluban'ny Gendarmerie Pirenena GNBC. Isan'ireo santionam-baovao ary hainao tao anatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT avokoa ireny no tany saina ireny fandehatra ho atombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Ity vaovao mahakasika ny toetry ny andro ity anondehentsika hanombohana ny fampahalalam-baovao avy hatrany. Nampafantatra ny meteo androany fa hisy fidinany ny maripana ambony mandritry ny 3 andro mifanesy ho an'ny afoatany sy ny ilan'ny atsinanana manomboka ny alarobia ho avy izao. Midina hatrany amin'ny 5.0 degré Celsius ny ambony indrindra ho an'ny eto afoatany. Anton'izay ny fisian'ny varatra ka azovana ihany koa ny orana any amin'ny faritra hafa. Iteraka fikortanana ny ranomasina amin'ny morontsiraka atsimo sy morontsiraka atsinanana manomboka rahampitso alarobia ihany. Efa mihoana amin'izay fiovaovan'ny toetry ny andro izay ny ankamaroan'ny olona sendra ny Pierre-Dina Razavatra Manana sy Anjara Kotonorainy androany. Misongadina mandritra ny 3 andro mifanesy manomboka rahampitso alarobia ho an'ny afoatany sy ny ilana atsinanana nosy ny vidinany maripana ambony. Raha ny eto afoatany midina hatrany amin'ny 7.0 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ahazovahana ny alizay izay tsioka avy any atsimo atsinanana angatsika ny andro amin'ny ankapobeny vokatr'izay ka vinavinaina andrahoana mety arahana erika ny ilana atsinanana ny afoatany ary sy orana ny morontsiraka atsinanana. Efa miditra miandalana amin'ny vanim-potoana ririny isika amin'izao fotoana izao. Efa mivonona amin'izany ny ankabeazan'ny olona izay sendranay androany. Fiomanana tsy maintsy pare foana satria le andro amin'izao vadibadika betimbetika mafana dia mangatsika dia mila mivonona foana zany amin'ny alohan'ny alana ny trano
tonga zany dia homanina foana ny akanjo mafana na mamay be ny andro na mangatsika be satria indraindray ilay andro mivadika mangatsika tapika ny atenatenan'andro hoe atsika dia efa tsy maintsy mandeha ny akanjo mafana moa eo amin'ilay misy aretina zany dia tsy magnano tena hoe mampananina be an'ilay aretina zany zao ririnina zao dia mila fitandremana be mihitsy ny tokony sakafo vaovao foana no hoan'ny olombelona zany amin'izao aloha tokony tsy hihinana an'ilay sakafo mialin'andro reny tsony zany na dia tsara takin'inona. Nampitandrina ireo mpiandrika any amin'ny faritra esekilan'ny meteo hiteraka fikorontanana ny ranomasina any amin'ny morontsiraka Atsimon'ny sy morontsiraka Atsinanana manomboka Rahampitso Alarobia mantsy ny fisian'ny Varatraza noho ny fiavian'ny alondrano vaventy na antonony avy any atsimo. Vinavinaina ahatratra eo anelanelany 5 ka hatramin'ny 740 kilometatra isan'ora ny tafio-drivotra mandritra ny 3 andro ifanesy ary mety hananika hatrany amin'ny 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra ny avon'ny onja. Afana tsy misy fiovana kosa ny maripana ho an'ny faritra hafa raha ny vinavina ny sampana-pamatatra ny mety toetry ny andro hatrany. 7,3 no vita vaksiny hatramin'ny omaly teny amin'ny vaccinodrome HIRA. Vaccinodrome na toeram-panaovam-vaksiny valo no sokatra nanomboka omaly manerana ny nosy aray maso tanteraka ireo mpanao vaksiny rehefa mivonona amin'ny mety ho fahasarotana ireo toerana ireo ho mbola mitohy ny fandraisana anarany ny anivon'ny CSP2 sy ny firaisana. Tsy azo atao ny manao vaksiny ho an'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina raha tsy 3 volana aoriny ny fahasitrana. Firnoaza Arianna sy Rivinirina Tekaleo no mitatra amintsika ny andindiny makasika izay. Nanomboka omaly 17 Mei ny fanaovam-vaksiny ho an'ireo zokiolona mihoatra ny 10 taona teny amin'ny toerana manokana anaovam-vaksiny ny vaccinodrome ho an'Andrenivohitra ety amin'ny hôpitaly lehibe Joseph Ravoahangy Andrianavalo na Ampeflo no ataony vaksiny. Hatramin'ny omaly 7,3 ireo nandray ny vaksiny ny fatra voalohany tety. Efa misy ny lamina napetraka ary mandeha amin'ny ambaratonga ny fanaraha-maso ireo mpandray vaksiny. Efa mihomana amin'ny mety isian'ny fahasarotana ny vaccinodrome antony mahatonga ny fisian'ny fiara fitaterana marary ety an-toerana. Miandry 12 minitra aorian'ny fahavitan'ny vaksiny ny olona iray vao afaka mamonjy fodiana raha tsy misy ny fahasarotana. Mitahotra nge tsy maintsy misy foana le vaksiny tsinona misy zavatra miatra amin'ny vatanao. Nefa kosa ho za hoe raha ny tenako manokana kaloha dia le aretina no atahorana bebe kokoa noho ny vaksiny raha amin'izao fotoana izao be dia be lavitra ny olona matin'ny Covid-19 noho ny olona matin'ny vaksiny. Ka eo fotsiny hoe raha hiandry hoe isy vaksiny miaro ny aretina rehetra dia mety hiandry elo antsika. Ty coronavirus ty dia hoe tia firohana dia izay nampanisika anazy saritsako efa sokolona misy taiza misy tension misy tension effet secondaire inde arakaraky le olona indray mety mifotikely mafapana tonga dia manao vaksiny satria amin'izay hoe mpiasa amin'ny fahasalamana izay tokony hoe ho fitaratra mihitsy zany ianao andrisika ny olona rosy bebe kokoa anao an'lefa itsabo satria arakarak'izay zany hoe mampihemotra ny Covid eto amin'ny tanitsika dia hoe aporisiana mihitsy zany mpaitandrasana hoe mpitongava manao vaksiny. Fa tsy maninona koa vavy nanao vaksiny izao naninona moa ny olona arany amin'ny vidy lafo be manao an'ilay vaksiny vao maika moa tsika hoe tokony hoe akasitraka an'ilay izy omena manay foana dia izay ny hoe anentanana ny mpiraitandrasana hoe tongava. Mbola mitohy ny fandraisana anarana anivon'ny tobim-pahasalamana ho an'ireo zokiolona mihoatra ny 10 taona sy ireo sokajiana fa marefo. Andraikitry ny lehiben'ny fokontany manentana ireo zokiolona andeha soratra anarana any amin'ny firaisana. Ho an'eto amin'ny boriboritany faefatra, zokiolona manodidina ny 100 no efa vita vaksiny araka ny tatitra. Miara-miasa amin'ireo firaisana rehetra ny Croix Rouge amin'ny fandraisana anarana sy ny fampitana ny fandaminana avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Dia rehefa avy niresahana ny président fokontany rehetra dia nanentana teny misy azy avy dia tonga ny olona noko tamin'ny zoma teo no soratra anarana ny olona zany miparitana hoe mitondra kara-panondro sy certificat de résidence ny olona mahery 10 taona dia rehefa tonga indray vaky manarana rehefa tsina indray nareo dia tonga.
ankoatra ny ato Antananarivo vaccinodrome miisa 7 no hita manerana ny nosy araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ao amin'ny centre national de cure dermale na ao Antsirabe ho an'ny faritra Vakinankaratra, ao amin'ny gymnase couvert Ambatomena Fianaratsoa ho an'ny faritra Matsiatrambony, ao amin'ny centre régional de la jeunesse et des sports Tomasina ho an'ny faritra Atsinanana, ao amin'ny hôpitaly Mahabibo Mahajanga ao amin'ny faritra Boeny, ao amin'ny business center Sambava centre ho an'ny faritra Zava, ao amin'ny gymnase couvert Tanambao Soafeno Antsiranana ho an'ny faritra Diana, ary ao amin'ny gymnase couvert Antsenengetoliara ho an'ny faritra Atsimo Andrefana. Natao manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ity vaccinodrome ity, ankatoavy ny fikambana ny firenena mikambana ho an'ny fahasalamana. Nanao fitsidihana ny toerana ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany. Vaovao mahakasika ny antotanisany Covid-19 eto Madagasikara kosa indray mitohy hatrany ny fiainan'ny tampitondrana ny tsimikaretina coronavirus manerana ny nosy raha ny tarehimarika avoakan'ny CCO isan'andro. Olona miisa 375 indray no vita fitiliana omaly alatsinainy 17 Mey 2024 teto Madagasikara ka ny 20 amin'izao amin'izy ireo ihany no voamarina fa mitondra ny Covid-19. Teto Analamanga ny 10, Tanibongolava ny 20, Matsiatrambony ny 10, Atsimo Andrefana 2, Menabe iray, Anosy iray ary Tasy iray. Marary miisa 730 amin'izao fotoana izao no mbola manaraka fitsaboana. Ny 5,700 amin'izy ireo no mbola mampiseho fahasarotana ny soritsaretiny. Miisa 3 ireo lavin'ny Covid-19 omaly teto Analamanga ny 2 ary tany Atsimo Andrefana ny iray. Raha tambatra efa tafiakatra 4,700 ankehitriny ireo nindao sy ny fahafatesana noho ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara. Nahitana sitrana miisa 2,200 kosa omaly alatsinainy ka ny 2,200 amin'izy ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Fa nikatona omaly ary tsy mandray marary intsony ny CTC alarobia efa nafindra omaly avokoa ireo marary rehetra. Efa nisy ny fampahafantarana mialoha amin'ny fikatonan'ny toerana ka tsy nisy aloha hatreto ireo mbola tazana nitondra marary teny antoerana mitaraina kosa etsy ankilany ireo mpilatsaka Antsitrapo niasa teo amin'ny CTC alarobia noho ny tamikaraman'izy ireo ambarany fa tsy voaloha nefa efa vita ny asa. Efa nafindra teny amin'ny CTC mandray marary ny Covid-19 avokoa ny marary miisa 530 no tsaboana tato amin'ny CTC alarobia omaly raha araka ny fanazavana. Tsy mandray marary intsony hatreto ity fianarana navadika CTC eto alarobia ity. Miantso mialoha ireo CTC hafa kosa ireo manana marary ahafahana mamantatra ny toerana izay mbola malalaka. Raha tamin'ity androany ity tsy nisy manana marary tonga teto amin'ny CTC alarobia. Efa nisy araka ny fanazavana ny fampahafantarana mialoha ny amin'ny fanakatonana ny toerana. Mbola nisy marary 530 teto omaly nafindra ny zaraina ho amin'ny CTC rehetra, Korondrano, Samandrakizay, nisy Mamasina, nisy ambulance maromaro ihany ozy dia tsy namanisa nitatitra ny zareo teto. Ny iny moa zany assurena daholo satria nisy oxygène ny marary rehetra nandeha tany sous oxygène daholo tanatina ambulance. Nampiatona niaraka tamin'ny CTC alarobia ihany koa etsy ankilany ireo mpilatsaka Antsitrapo niasa tetỳ an-toerana. Anjatony eo izy ireo. Niasa tato amin'ny CTC alarobia nandritra izay 2 volana izay raha araka ny fanazavana. Tsy mbola nandray tambo-karama nandritra izay 2 volana niasana izay izy ireo. Tsy mbola nisy fampahafantarana ihany koa ny amin'ny mety ho toy ny asan'izy ireo. Paramedy miandraikitra ary tena teneniko anareo fa tsy mora ny asa amin'ny paramedy. Izahay paramedy tompoko ny tena mitolona ny asa teto tamin'ny marary rehetra ho anay any aminay ny tena mety efa ny marary rehetra vao miditra ny marary zahay paramedy mandraikitra miala marary zahay paramedy mandraikitra ny anaty salina marary zahay paramedy raha misy ny fahafatesana ho an'ny marary mbola izahay paramedy miandraikitra anazy. Anisan'ireo mpilatsaka Antsitrapo no raisina nampisan'ny mpiasan'ny fahasalamana volana vitsy izay ireto olona ireto. Anisan'ny nambarany ministry ny fahasalamam-bahoaka tamin'izany fa handray tambo-karama izy ireo ary aharitra herintaona ny fifanarahana. Tsy mbola nanome valy mahafapo anefa ny tompon'andraikitra raha araka ny fanazavany. Marary ny raha malala fa niady ny sorony izay ho an'ny tenanay aloha voalohany indrindra aretina iny niady mafy zahay. Tsy kely marary teto fa betsaka.
nanao ny eny Tsozavatra zay nefa zay zao dia atao ankilabao eto amin'ny CTC Alarby fa vidany fotsiny hoe miandry appel ianareo amin'ny karamanareo miandry appel ianareo amin'ny décision en poste anareo tsy aiza hoe alefa iza le appel tsy hainay iza ny antsonay appel an'iza. Ankoatra ny CTC eto Alarby dia efa nikatona ihany koa ny CTC Tenivato. Raha ho an'ity CTC eto Alarby ity mbola hita ny paritaka ao amin'ireo efitrano ny fitaovana nampiasaina ny tsaboana ny marary na dia nilaza ary ireo tompon'andraikitra fa efa nanao ny fanadiovan'izy ireo. Tranga izay anisany mampanahy ny ankamaroan'ny olona aorian'ny ny fandraisana marary tahaka izao. Vaovao mahakasika ny valanaretina Covid-19 any ivelany kosa indray manafaingana ny fanaovam-bakisiny ao an-toerana i Allemagne. Tokony sitraka ny fanaovam-bakisiny dozy voalohany 700,000 ny mponina amin'ny faran'ny volana Mey antony hiarovany ny tena sy ny hafa miantso ny firenena ao amin'ny G7 ny OMS sy ny vondrona Europeana ampitombo ny vakisiny omena azy ireo. Fanampanazavana. Manafaingana ny fanaovam-bakisiny ny Allemagne misokatra ho an'ny olon-dehibe rehetra izany manomboka ny 7 Jona. Manajana ny fepetra rehetra mifahatra amin'ny taona, ny asa sy ny toe-pahasalamany Berlin. Ny 700,000 ny mponina no tokony ho vita vakisiny amin'ity faran'ny volana Mey ity, farafaratsiny ilay fatra voalohany. Sabo amin'ny olona 540 tapitrisa no tokony atao mandra-pahatonga ny 7 Jona. Afaka mahazo avokoa ireo izay te hisitraka ny vakisiny io raha te hiaro ny tenany sy hiaro ny hafa izy, hoy ny ministry ny fahasalamana. Miantso ny firenena ao anatin'ny G7 sy ny vondrona Europeana ny OMS mba hampitombo ny fatram-bakisiny omen'ny rafitra Covax eo amin'ny fizarana iraisam-pirenena. Amin'ny volana Jona, 70 tapitrisa ny fatra tsy ho ampy. Efa nampanantena ny hanome 70 tapitrisana fatrana vakisiny Pfizer, kanefa tsy maintsy amin'ny enim-bolana manaraka amin'ity taona 2022 ity indray no hanomezana ny ankamaroan'izany vakisiny izany. Faran'izay aingana nefa no ilavan'ny Alemana azy. Manana olana eo amin'ny fahazahoan'ny vakisiny Ukraine. Ao anatin'ny mponina 270 tapitrisa, 7 no nahazo ilay fatra faharoa. Antony ireo fifandirana ara-politika sy ny olana ara-toekarena. Ny fifaninanana teo amin'ny varotra iraisam-pirenena ho an'ny vakisiny no nahatonga ny fahasarotana eo amin'ny fanafainganana ny programa fanaovam-vakisiny. Amin'izao, afaka mandeha amin'ny toeram-pisakafoana na koa mijery baolina amin'ny stady ary afaka mivory amina toerana mihidy ny Britanika na dia mbola matahotra noho ny variant indien azy. Araka ny fikarohana nataon'ny siantifika Amerikana, Moderna sy Pfizer dia tokony ahomby hatrany amin'ny fiadiana amin'ny variant sud-africain. Filoham-pirenena afrikana mpitondra fanjakana avy amin'ny firenena matanjaka ary mpitantana androm-panjakana mpamatsy vola no miara-mikondoha amin'ny fivoriana an-tampony tanterahina ao Paris. Fampiroboroboana ny toe-karena afrikana miatrika ny Covid-19 no tanjona amin'ity fihaonana ity. Izao arivo izao no manao ny valan-dresaka ao ny mpanao gazety ny filoha frantsay Emmanuel Macron sy ny filohan'ny vondrona afrikana sady filohan'ny RDC Félix Tshisekedi. Efa hatramin'ny fiandohan'ny herinandro teo no nanao tohivakana ny fahatongavan'ny filoham-pirenena afrikana voasa tamin'ity fihaonana tampony any Paris ity. Ny filoha Emmanuel Macron no nitsena azy ireo tao amin'ny lapan'ny Élysée. Mandray anjara ihany koa ny fitondra fanjakana Europeana sy Arabo ary indrindra ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena. Fikarohana vahaolana ho an'ny Afrika izay anisan'ireo toe-karena vomafy nandritra ny krizin'ny Covid-19 no votoatin'ny fihaonana. Nifoanan'ny Frantsa ohatra ny trosa 10 miliara dolara ny Soudan. Vokatry ny antso avo nataona mpitondra fanjakana afrikana tamin'ny volana aprily 2024 ity fihaonana ity. Miantso ny fiarahamonim-pirenena hijery akaiky ny fiantraikany valanaretina amin'ny toe-karena afrikana izy ireo. Bien, merci. Ceci est une opportunité, une zava-dehibe ho an'ny Afrika ity tontosaina ity, isaorana ny filoha Macron. Zany dia mba ahafahana mijery ny fepetra ahafahana mamatsy vola ho an'ny Afrika izay tena vomafy. Nampiasaina tamin'ny fiatrehana ny valanaretina Covid-19 avokoa mantsy ny ankabeazan'ny volan'ireo firenena, hoy ny filoha Félix Tshisekedi izay filohan'ny vondrona afrikana sady filohan'ny République démocratique du Congo qui a laissé nos économies exsangues. Nanamarika ny fihisatry ny harikarena afrikana hatramin'ny nanombohan'ny krizy tamin'ny taona 2024 ihany koa
Ny filoha Emmanuel Macron teo ampandraisana ireo vahiny anatrika ity fihaonana tampon-dia. Ilaina araka izany ny famatsim-bola manomboka izao hatramin'ny taona 2024 raha nambarany, tombanana any amin'ny 5.20 miliara dolara any izany. Tsy voatery ho voavahandro any avokoa ny olana rehetra ho izy saingy hanova ny fiara-miasa miaraka amin'ireo rahalahy afrikanina ny tanjona manomboka ao amin'ny G7 hatrany amin'ny G20, indrindra moa rehefa hitarika ny vondrona Europeanina i Frantsa. Nisy ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay niarahan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron sy ny filoha Félix Tshisekedi io arivo io. Ezaka hotratrarina ny fametrahana anto-karabola ny anivon'ny vondrom-paritra ao anatin'ny kontinanta afrikanina, izany dia entina miatrika ny krizy ara-toe-karena sy homanana amin'ny tranga hafa amin'ny manaraka. Fa niroso tamin'ny fandaniana fandaharam-potoana mandritry ny tapabolana ny solombavam-bahoaka androany izay natao tamin'ny alalan'ny visioconférence hatrany. Tapaka nandritra izany fa mandalo visioconférence avokoa ireo lahadinika rehetra hatreny ny solombavam-bahoaka. Anisany nisongadina tamin'izany ny fifidianana ho filoha lefitry ny Antenimehera Antoamasina ho ataon'ireo solombavam-bahoaka amin'ny faha 2020 ny volana May ho avy izao amin'ny alalan'ny visioconférence hatrany. Nalahatra ihany koa ny fandiniana ireo volavolan-dalàna samihafa. Fanampanazavana. Tery ny fandaharam-potoana eny amin'ny antenimieram-pirenena raha araka ny fandaharam-potoana izay nolaniny ireo solombavam-bahoaka androany. Anomboka raha-pitso fa 2020 ny volana May ka hatramin'ny alakamisy ho avy izao ny asam-boamery eny amin'ny antenimieram-pirenena andiniana ny volavolan-dalàna mikasika ny fikitiana ny fifanarahana ara-boly eo amin'ny Madagasikara sy ny Balea hiatrehana ny Covid-19. Eo ihany koa ireo volavolan-dalàna samihafa. Anisany songadina kosa ny lahadinika amin'ny talata faha 20 ny volana May ho avy izao izay anatanterahana ny fifidianana filoha-lefitra ny Toamasina. Ny ampitson'io alarobia fa 20 ny volana May ny fifidianana filohan'ny komity misahana ny fangatahana fampetona na fanenjehana ny solombavam-bahoaka iray. Vokatra roa kosa no andrasana amin'ny alakamisy fa 17 ny volana May ny maraina ametrahana ny komity misahana ny fanadiadiana ny fanondrana volamena eny amin'ny Antenimehera. Ny hariva indray no ananganana ny komity misahana ny fanadiadiana mikasika ny fifandraisana sy ny mpisehatra. Amin'ny voalohany volana Jona no ijerena ny volavolan-dalàna mikasika ny zom-pirenena malagasy izay entiny solombavam-bahoaka Celestin Lovanirina. Nolaniny ireo solombavam-bahoaka androany ireo fandaharam-potoana ireo izay nanomboka ny faha 17 ny volana May lasa teo ka hatramin'ny faha 2 ny volana Jona ho avy izao. Lahadinika izay mandalo visioconférence avokoa ny fanazavana hatrany. Efa nakatoavy ny HCC raha teo omaly ny fepetra anaty manokana izay noraisy ny antenimieram-pirenena anatanterahana ny fivoriana ampitaindavitra izay voalaza ny HCC fa mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana. Bureau permanent asitany amin'ny conférence des présidents omaly alatsinainy 17 mai dia miangavy zany fa tarafipetraka ny fantaniana hoe tokony hiova satria ny gouvernemanta hoy ny fanehoan-kevitra raha izao vao ilana valiny. Efa ela no tokony nirosoana izany andraikitra ireo olom-boafidy no manala ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta saingy tsy tonga saina amin'ny fahavoazan'ny firenena izy ireo. Tsy ny filoham-pirenena ihany araka ny nambaran'ny praiminisitra no manana fahefana mandrava gouvernemanta. Mitovy hevitra ireo mpanao politika tafaresaka tamin'ny Fenoazariana sy Rivinirina Tekaleo manoloana ny tsy fahombiazan'ny gouvernemanta ankehitriny. Tafalatsaka amin'ny ambany indrindra ny firenena any ka tsy isan'ireo mpandray anjara amina fihaonam-be iraisam-pirenena toy ny tany Paris araka ny fanazavana araony andindiny makasika izay. Mbola tsy misy alohatreto ny fanaovana ny gouvernemanta hoy ny praiminisitra ny alahady alina nandritra ny fandarana manokana iresana ny fivoaran'ny valan'aretina coronavirus. Mandeso fanantenana io fanambarana nataon'ny praiminisitra io raha ny fanazavana. Rotaona sy tapany nitondrana izao ny fitondrana ankehitriny saingy tsy tantaratra hatramin'izao ny politika entina mampandroso ny firenena. Ratsy be ny naoty menan'ireo gouvernemanta satria hatreto any tsy mbola nahavoarafitra drafitra hitondrana ny firenena malagasy ny gouvernemanta na ny plan émergence Madagascar. Roa taona sy tapany aty aoriana akory ny agagana fa hoentina minirona ary le firenena.
inona ny paikady, inona ny programme hoentina taritana le firenena. Zay ataoko hoe tsy fahaizana mitantana izany amin'ny fitantanana andraraha-pirenena amin'ny ankapobeny. Tsy mbola vita ny gouvernement hatreto nandrafitra manokana hoentina manarina le toe-karena satria potika tanteraka kany na ny sosialim-bahoaka. Fa indrindra ny toe-karena izay nandraisan'ny fanjakana fipetraka nefa tsy vitany mametraka paikady afahana miohitra ao anatin'izany. Variana amin'ny ady atao anatin'ny fitondrana, variana manenjika ny mpanohitra, variana manenjika ny fiarahamonim-pirenena any-kaveriny angovo nentina hiatrehana ny sehatry ny iraisam-pirenena. Manam-porofo izany tsy fandraisana anjaran'ny Madagasikara amin'ny Sommet de Paris andinina ny fanarina ny toe-karena an'ireo firenena afrikanina. Mandisy ny hevitry ny Praiministra koa Cyril Lambomaitoavy nampamakafaka ara-politika, nanambara ny Praiministra ny ala teo fa andraikitry ny filoham-pirenena ny mandrava ny gouvernemanta. Iso ihany le milazain'ny Praiministra hoe ny filohan'ny Repoblika ireny afaka mandrava gouvernemanta satria ny filoham-bahoaka ihany koa dia afaka manao fitokisana na motion de censure rehefa tsy mety aminy nasan'ny gouvernemanta. Matoa izany ny fomban-drahoaka tsy mandrava gouvernemanta dia mbola mety amin'ny député maro misy izy io. Ny faharoa dia afaka mametraka question de confiance na fanontaniana fitokisana ihany koa ny Praiministra rehefa mahatsapa fa tsy mahomby izy amin'ny asany. Matoa izy tsy mametraka an'izay fanontaniana izay tena mieritrery hoe tena mahomby ny asany. Ary ny fahatelo mazava ho azy ny gouvernement ny filohan'ny Repoblika zany. Matoa zany ny filohan'ny Repoblika tsy mandrava gouvernement dia tena mahita izy tena mahabe daholo ny mpitambana amin'ny gouvernemanta na sanatria tsy manana ekipe anoloana amin'ireo. Ny zavatra mitranga zany dia eo amin'ny rotona fitapany eo zany sisa no fetopona fiasan'ny filohan'ny Repoblika ka fanontaniana dia hoe gouvernemental io be no hitondra ny filafarany filoham-pirenena mbola lasaka izy avy anaty fandravelona amin'ny telo amby arivo sy telo amby roapolo sy roa arivo. Nambara fa tsy mahomby ity gouvernemanta ity noho ny tsy fitsonjovana ny sosialim-bahoaka, maika amin'ny fanorenana fotodrafitrasa tsy lalam-pahamena ny fitondram-panjakana raha anona sy sahirana ny vahoaka etsy ankilany. Marisika amin'ny fidirana eo anivon'ny gouvernemanta kosa ny mpanohitra raha toa ka gouvernemanta ho an'ny fanavontam-pirenena no ilaina mahatsapa falatsaka ankaterena ny firenena. Tsy misy tokony idiranao amin'ny gouvernemanta kosa hoy ny fanazavana raha toa ka fiara-mitantana merona any amin'ny fanampitambazana ny vahoaka ho any amin'ny lalandisy no misy. Tsy mahavita ny asan'ny gouvernemanta ankehitriny ary efa ela no tokony nirosoana ny fanovana azy raha ny fanazavana. Ny RMDM dia efa mazava ny fipetrany ary ny fiainana andavanandro iainan'ny vahoaka malagasy dia efa manazava izany fipetraky ny RMDM izany hoe gouvernement efa tsy mahavita azy tony fa miravoavo tanana efa miteny zay efa ela hoe be loatra ny tandametaka be loatra ny kitototika izany tokony miala ireo fa tsy anjaranay manala azy izay mpanohitra fa tananay mazava ny hevitra mikasika an'io ary ny hevitra vahoaka koa dia ferinay fa mitovy amin'izany hoe gouvernement efa tsy manano mahizy azy tsony. Mbola manana roa taona sy tapan'ny fitondram-panjakana ankehitriny tantanana ny firenena, mbola tsy niova ny Praiministra, Ministra vitsivitsy no nesorina tamin'ny toerany. Efa anisan'ny nisolo tao amin'ny gouvernemanta Saint Christian ohatra ny mpitantana ny ministeran'ny Angovo, ny Rano sy ny Akoranafo, ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana aran-tsiansa ary ny mpitantana teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ivadika kely any amin'ny faritra indray isika amin'ity vaovao manaraka ity nanao fanambarana ireo mpibata entana ao amin'ny orinasa SMMC eo anivon'ny seranantsambon'ny Toamasina ny farany herinandro lasa teo no nitsindry azo lena miatra amin'izy ireo mitaky ny zony ireto farany satria misy efa antaonany maro no nisehatra teo amin'izay asa izay kanefa izao iarany fahaverizana asa tsy aradrariny izao tsy hijanona ny fitakiana ataon'izy ireo raha tsy misy valiny raha ny nambary antifirina faniritsosy rivinirina tekaleo no mitatra amintsika ny fanazavana. Mahery ny 300 ireo mpibata entana voaroka tamin'ny asany tamin'ny fahefatry ny volana martsa 2024 lasa teo raha mandidina ny 100 monja no voatazona tao amin'ny orinasa SMMC eo anivon'ny seranantsambon'ny Toamasina. Efa 2 taona no nisehatra tamin'ny oasy io ny ankamaroan'izy ireo kanefa izao nesorina tsy aradrariny izao. Very niaraka tamin'ny asa ihany koa ny zony ny mpiasa rehetra. Amin'izao fialana izao
Maro ny zavatra mbola takin-dreto mpiasa ireto amin'ny orinasa, isan'izany ny trosy izay mbola tsy voaefa ny orinasa tamin'izy ireo. Nisy ihany koa ny fitakiana vola tsy ara-drariny niatra tamin'ny mpiasa nandritry ny fotoam-piasany. Nisy tsy hita-popoka ny karaman'izy ireo nandritry ny taona maro ka ho takiny amin'izao. Izay ny roaina tsy misy endrafo ary nofanana daholo ny zo maha-olombelona anay, ny zo mampiasa anay tahaka ny hoe knaps, docker, volanjaza, prime, cadeau farantaona ary aide scolaire. Noho izany dia takinay ny zo feno rehetra miasanay nandritra ny 2 taona miasana. Miangavy anareo akaiky izahay mba hijery sy maha-olana anay amin'izany. Izahay dia mitaky intérêt général taona 1989 ka hatramin'ny 2021. Faharoa, mangataka ny fanefany SMMC vola amin'ny motive. Manoloana io raharaha io ihany koa anefa, misy amin'ireo mpiasa tafiditra ao anatin'ireo zato voatazona no nilaza fa misy fandaminana eo anivon'ny orinasa SMMC ka izany no antony izao fanalana mpiasa izao. Tsy tena fanalana aza satria nafindra ho any amin'ny orinasa hafa izy ireo fa tsy nalana ankitsirany fotsiny akory. Mbola nisitraka zo amin'ny mampiasa azy ihany koa aza. Noho izany, tokony andry ampitoniana ny rehetra mialohan'ny anaovana fitakiana tahaka izao raha ny nambarany. Izahay dia mideflategna hoe naisaka satria tsy maintsy zay ny lalana hitan'ireo mpitantana fa tsy hoe mideflategna fotsiny amin'izao fa nomena indemnité deflatage vola sahazan'izany izahay ary nomena toky fa ahazo ny zo mifanandrify zay tokony voazonay ato amin'ny SMMC rehefa tonga ny IGMO vaovao izay hitantana ny dokera. Ka noho izany noho ny le IGMO mbola tsy pare, mbola tsy vonona dia nasaigny notantanany izy prestataire efa niasa tao amin'ny SMMC tonga en place le IGMO vonona hitantana tanteraka ny dokera, izay vao laza fa handray sy ahazo ny zo foazonay tato amin'ny SMMC ny dokera rehetra. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mihitsy ireo mpiasa nalana tao anatin'ny orinasa SMMC ireo ny mba hijerena fotony raharaha. Tsy tsahatra izany raha tsy mivaly ny fitakiana raha ny nambaran'izy ireo. Mbola andrasana kosa hatreto ny fandraisana vonjimaika ireto mpibanta-entana ireto ao amin'ilay orinasa tsy miankina iray voalaza fa handray azy. Ho an'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia mitohy ny fifandonana eo amin'ny miaramila israeliana sy ny palestiniana. Mpitarika jihady iray no maty nampitandrina ny Hamas fa ratsy nitsahatra ny fitifiran'ny fiaramanidina mpiady israeliana sivily anohitra izy ireo ary andefa rokety makao Tel Aviv. Tsy namokatra ny hetsika fandaminana nataon'ireo vondrona iraisam-pirenena nangataka ny fampitsarana ny fitifirana Joe Biden filoha Amerikana ny alatsinainy lasa teo. Ankolafy palestiniana vomafy Gaza betsaka ny sivily maty 920 no maty voaisa hatramin'ny sabotsy ndraiky amin'ny 30 tamin'ireo ankizy 570 ireo naratra. Trano maro ny rava, betsaka ireo voatery miala ny trano no nitahotra na ny faharavan'ny tranony. Trano lehibe misy ny biraona hainao manjera ao Gaza no nipoahana bomba nalefa nitafika anabakabaka israeliana. Nanambarany miaramila israeliana fa fangalan'ny Hamas vaovao sy fanaovan'izy ireo fikarohana momba ny paikady miaramila izany, izay no antony nanapohan'izy ireo an'io trano io. Tarika jihady iray no maty ny alatsinainy lasa teo, namaly tamin'ny tifitra rokety ny tao atsimon'ny Israela ny Arabo. Mampitandrina ny Israela ny Hamas. Raha mbola tsy miato ny fitifiran'ny Israel sy ny fikendren'ny fiaramanidina mpiadin'izy ireo sivily, tsy maintsy amaly amin'ny tifitra rokety makao Tel Aviv koa ny Hamas. Ankolafy israeliana
nandefa tifitra rokety maherin'ny 2 arivo ny Hamas, 7 ny maty, ankizy ndray ary miaramila ndray, 700 ny naratra araka ny tatitra nataon'ny tafika Israeliana. Mangataka fampitsarana ny fitifirany Joe Biden, filoha Amerikana, na dia manohana ny Israeliana ary izy ireo. Manano vondrona iraisam-pirenena sao hipaka maneran-tany ity fifandonana eo amin'ny Israeliana sy ny Palestiniana ity. Mety hiteraka ady lehibe fahatelo mihitsy aza. Andro vitsivitsy izay efa nihitatra nakao Cisjordanie ilay fipoahana. Ny antso ireo Palestiniana monao Cisjordanie anatevin-darana azy ireo sy hiara-hanohitra ny Israel. 12 kilometatra miala an'i Jerosalema mifandondro ireo mpanjanaka jiosy sy ireo Palestiniana avy ao Cisjordanie. Isan'andro miseho izany fifandonana izany ary mihamafy hatrany tao anatin'ny andro vitsivitsy izay. Vaovao eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray dia miatrika ny basketball Africa League ny Kigali Rwanda ny kluban'ny Gendarmerie-pirenena GNBC ny alatsinainy teo no niditra antsehatra izy ireo ny fanandrana tamin'ny US Monastir avy ao Tunisie resy teo amin'ny isa mavesatra 7,9 ny GNBC izay niady hatramin'ny farany saingy tsy nahatohitra ny US Monastir. Mbola misy lalao roa hafa afahan'izy ireo manenjika ny isa ilaina atafitana amin'ny dingana manaraka fanampanazavana. Mafy loatra ho an'ny Eli Randriamampianina sy ny namany ny kluban'ny Union Sportive de Monastir avy ao Tunisie. Lalao tafiditra amin'ny Basketball Africa League ao amin'ny vondrona A. Nitarika hatrany ireo Tunisianina ary nanatombo be teo amin'ny vatana sy ny traikefa izy ireo satria mpilalao mandrafitra ny ekipa nasionalin'ny Tunisie miisa 7 no ao amin'ity klub ity. I Tunisie izay tondaka-ny Afrika tamin'ny Afrobasket farany teo. Anisan'izany ry Makrem Ben Rondam na tafiditra isa 13 tamin'ity lalao ity. Faharoa amby 10 no 2 amby 30 ny isa azon'ny rontota teo am-pialan-tsasatra. Fizaram-potoana faharoa saingy very tanteraka ny fanantenandry Kiady Randriamahenina sy ny namany rehefa tsy afaka nanampy azy ireo intsony ilay Amerikanina Cameron Ridley izay naratra mafy kanefa nampiditra isa 12 ho an'ny GNBC. Tarika tamin'ny isa 420 sy 370 ny US Monastir teo amin'ny fizaram-potoana fahatelo. Tsy nahenjika ny isa 4 intsony ry Eli Andriamampianina na dia natafiditra isa 4 aza ny tenany. Izy no mpilalao natafiditra baolina betsaka indrindra tamin'ity fifandonana ity. Tafiakatra 13 sy 4 ny teny amin'ny solaitra be teo amin'ny mpamaranana. Mbola misy anefa lalao roa ahafahan'i Madagasikara manarina ny isa ao amin'ity vondrona A ity. Hisy ny fifandonana eo amin'ny kluban'ny Patriots avy ao Rwanda ary amin'ny alahady kosa no hihaona amin'ny River Hoopers avy ao amin'ny Nigeria ny GNBC. Fa efa nivoaka ny lisitry ireo mpampianatra ho voaray ho mpiasam-panjakana raikitra teo anivon'ny Confédération Syndicale Sempama. Nivaly araka izany ny fanirian'ireo mpampianatra tao anatin'ity sendika ity na nivoaka aza nefa izany. Maro ny zavatra tsy aradrariny mandrafitra ny lisitry ireo voaray. Betsaka ihany koa ireo fepetra tsy mazava amin'ny mpikambana rehetra. Nanao fitakiana indray izy ireo androany ny mba hamoahana ny mangarara mahakasika ireo olona voaray ho mpiasam-panjakana rehetra ireo rinafa ny sosi rivinirina teka leono mitatra ny andindina. Tsy fantatra mazava ny mombamomba andreo olona nivoaka tamin'ny lisitry ny mpampianatra voaray ho mpiasam-panjakana raikitra raha ny fanazavaandreo mpikambana tao amin'ny sempama androany. Tsy aradrariny mihitsy na ny fanivanana ireo olona tafiditra ao anatin'ny lisitry ireo aza raha ny nambarany. Ao anatin'ny mangarahara no tokony hanaovana ny lisitra fa tsy tahaka izao. Tsy fantatra ihany koa na misy kitrano an-trano ny fanaovana ny lisitra satria misy vao fotoana visy monja no ny asa kanefa tafiditra ao anatin'ity lisitra ity sahady. Ao anatin'ilay masirana zany dia mipetraka tsara manao an'ilay hoe ny olona rekrutena dia navita zao taona manana ny fahaizana zao miasa sy ny sisa zany. Tokony iny zany no ajaina. Mila ajaina zany izay zavatra izay. Izany hoe valeur an'ireo olona ireo tokony mba ajaina zany. Vokatra izay hoe tsy mila vanina fa vokatra ilay masivana navoaka. Ahoana zao ny afantarantsika? Tsy fantatranao ny hoe
ahoana ny afantarana amin'izao zavatra zao hoe izy ireo dia aviaiza dia inona ny taranjana le CDF ireo sa vacataire dia any amin'ny toerana inona le sekoly ahafahantsika zany mba mena ny lanjan'ireto olona reto zay zany tena edivana hoe amin'eo ny lanjan'ireo aviaiza ireo dia izy ireo. Misy masitsivana tokony ho hajaina amin'ny fandraisan'ireo mpiasa ireo fa tsy ataotao fatany akory. Manan-danja izany ka tsy tokony ho tsinitsiniavana mihitsy. Noho izany, mitaky ny amoahana ny mombamomba andreo olona voaray ho mpiasa-panjakana ireo ny eo anivon'ny Sempama. Tokony ho fantatra mazava ny mahakasika ireo olona ireo raha nambaran'ireo mpikambana. Izany raha teo ny lalàna mifeny fampidirana ho mpiasa-panjakana. Voalaza ihany koa fa ireo mafeny fepetra ihany no voaray ho mpiasa-panjakana. Na ilay fepetra ho arahana aza nefa tsy fantatra izy ireo akory. Mitaky ny Sempama ny amoahana ny terme de référence recrutement izay misy ny masitsika satria araka ny fanazavana-Andriamatoa secrétaire général dia ireo izay mahafeno ny fepetra ihany no raisina mpiasa-panjakana. Ny fanontaniana nefa dia inona marina ireo fepetra napetraka. Mitaky ny Sempama ny amoahana ny fiche technique an'ireo olona recruté mba afantarana momba azy tsirairay avy. Iza ireo olona reo ao anaty iza ireo olona anaty lista reo, aiza ny miasa, raha vacataire izy dia inona ny taranjany ary raha hoe CD izy dia inona no andraikitra tazomina. Ny diplôma ananany ary firy taona niasany izy sy ny taonany. Mariana fefa tamin'ny faharoan'ny volana aprily lasa teo no nivoaka ity lisitra ity raha ny daty mipetraka eo aminy kanefa androany fa 18 ny volana May vao nivoaka ofisialy izany. Tsy misy soni ihany koa kanefa misy tombo-kase. Tokony hositrahana ny zo fa tsy takiana akory kanefa feno tsy fangahararana ity fandraisana mpiasa-panjakana ity raha nambarana izy ireo hatrany. Manoloana izao raharaha izao, manao antsoavo amin'ireo mpikambana ao amin'ny Confédération Syndicale Sempama any Amperinasa, ny lehiben'ny Sempama, mba ilaza raha toa ka misy mpiasa vaovao tsy fantatra ny mahakasika azy kanefa tafiditra miasa. Tsy nahazo fahafahana vonjy-maika ireo velomanantsoa Beriza araka ny fampitam-baovao avy amin'ny reniny amin'ny 1 Jona 2024 no ivoaka ny didim-pitsarana mahakasika ny raharaha efa tany am-ponja nanomboka ny volana Jona 2024 izy. Pitarotolo ny mpianatra nisy ny fihetsiketsehana ny takina ny famoahana azy ny 13 Jolay 2024 teny Ambohipo izay nitarika ny fivoahan'ny anaran'ny minisitra teo aloha Jason Henri Laurent mihidy any am-ponja ihany koa amin'izao fotoana izao angatay ny fianakaviana hatramin'izay ny amoahana azy vonjy-maika tamin'ny zoma 14 May lasa teo no tokony nataony fotoam-pitsarana saingy nahemotra noho ny antony tsy fantatra ny fianakaviany. Peta-drindrina no nampahafantatra azy ireo ny fiemora ny fotoam-pitsarana. Fa mba hiadina amin'ny fanaovana maloto ankalamanjana sy eny anelakelan-trano izay manome endrika ratsy ny tanàna sy mandoto ny rivotra iainana ihany koa nametraka toeram-pivoahana ho an'ny daholobe antsoina hoe mipipi urinoir mobile miisa 9 ny commune Antananarivo renivohitra manodidina Nantomadinika sy Andavamamba ary Ambodinsotry misy sarany 100 ariary ny fampiasana io toeram-pivoahana io. Andindiny makasika izay. Nametraka toeram-pivoahana vaovao antsoina hoe mipipi urinoir mobile ho an'ny daholobe miisa 9 ny commune Antananarivo renivohitra. Eny Antomadinika Antsahavo la famille sy 17 hektara avaratra Antsinanana, Antomadinika avaratra 2G Hangar, Antomadinika Saint-Orpremus, Andavamamba Anjesika voalohany, Andavamamba Anjesika faharoa ary eny Ambodinsotry no misy ireo toeram-pivoahana vaovao ireo. Mba hiadina amin'ny fanaovana maloto ankalamanjana sy ny fanaovana maloto eny anelakelan-trano izay manome endrika ratsy ny tanàna no sady mandoto ny rivotra iainana ihany koa. Napetraka izy tony hoe voalohany indrindra aloha ety amin'ny toerana izay tena mila azy. Fa faharoany dia koa ilay olona mitantana azy eto dia olona tao anatin'ilay toerana fandraisanay an'ireo zaza tsampilanja ireo dia izay ilay reny mitantana an'izy ity eto miambina an'izy ity. Izany hoe sady mahazo tombotsoa ilay reny ao aminay ampianay nefa koa mahazo tombotsoa koa ny beseny maro amin'ny fampiasana ny ity toerana ity. Izay no fanazavana ara-teknika tamin'izy ity.
hoentitra ny fanarahamaso ireo ronoary mobile ireo mba noezana modely ho any be sy ny maro ny mahazava-dehibe ny tontolo madio. Hisy sarany zato ariary araka izany ny fampiasana azy ireo entina ikojagojana ny toerana. Satria ilay zavatra ohatr'izao dia azo asorina io, dia afaka entina mody io. Efa ilay hitantsika teny amin'ireny ataontsika takarivany arivo ireny hitantsika ihany fa plastika angeza be tsy maintsy arahamaso dia ilay olana amin'ilay fanarahamaso manao foana ny olona dia potika ilay izy nareo ka mba samy nahita tsara fa tamin'ireny andro ireny dia miparitaka fotsiny ilay izy teny amin'ilay izy dia tsy tao ilay fanarahamaso. Ny dikan'izay zany tsy maintsy amina andraikitra ny olona ao anatin'ny fitantanana ny zavatra mba adio foana tony toerany tony dia mba hisy tompona andraikitra fanaja tsy hopotika ao anatin'ny fotoana fohy. Tontosa omaly ny fanokanana ireo toeram-pivoahana vaovao ireo niaraka namolavola izao fotodrafitrasa izao ny fiarah-miasa teo amin'ny Action contre la faim sy ny commune Antananarivo renivohitra ary ny fikambanana Madio Vidange sy Fanamby. Ny mitantana ny toerana sy ny tompona andraikitra amin'ny fanarahamaso ny urinoir mobile moa dia ireo fikambanana mandray zaza jiampilanja. Mialohan'ny faranan'ny fampalam-baovao dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinana mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ifandimbiasan'ny rahoana sy ny masoandro ny faritry Diana sy Savao amin'ny rahampitso manodidina ny 120 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka kosa ifandimy ihany koa ny rahoana sy ny masoandro amin'ny rahampitso mahatratra 430 ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritry Sofia, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Betsiboka. Ho an'ny faritra loatra mangoro ifandimy ny rahoana sy ny masoandro 20 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary iray indorana rahampitso any amin'ny faritra Nalanjorofo sy Antsinanana 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritra Nalanjorofo, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Bonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ifandimy ny rahoana sy ny masoandro any amin'ireo faritra efatra ireo manodidina ny 120 hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Moronomania, Iorombe ary Antsimantsinanana ifandimy ny rahoana sy ny masoandro 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Andrahoana tanteraka kosa ny andro rahampitso any amin'ny faritry Mahatsiatra ambony sy Vadivavafito Vinany, 20 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ho an'ny rahampitso 430 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritry Menabe, 15 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Androy. Dia izay ihany koa no namarana ny fampalam-baovao tamin'ity andro an'ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitohy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra troimina fa ny tena kosa mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Feny matomboka. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Tsy miambropolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojanan'ny moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny Le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny Le JT. Presto, maman kokoa. Peur,
Montfleury manolotra anao ny Le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny Le JT. Kobahay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobahay, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobahen manolotra ho anao ny Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.